Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 12 aprily amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 13 aprily amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara fa entanina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina sy ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any atsimon'i Toamasina manomboka ny alina ka ho folo kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoratra ny Taolanaro, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray faingo dimy metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolanaro. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray faingo dimy metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka hanodidina ny folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tonona adino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy Tanjona Bobaomby ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsoky ny rivotra any an-kafa ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra, hahatratra aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra kosa manakaiky ny Tanjona Bobaomby.